Efa mandeha araka ny tokony izy kosa amin'izao fotoana izao ny fanadidina momba ilay tranga fifanosina tetsy Mahamasina tamin'ny 16 jona lasa teo, izay namoizan'olona sy naratrana maro. Efa manomboka tsapa ny vokatra izany fanadidina izany ankehitriny rehefa nisy ny fipetrano raisina, hoy ny sekretera-panjakana medidiny Gendarmerie am-pirenena. 7 sy 710 sy 2 feno 4 taona izao no nisy CEG Ambohimangy. Tamin'ny alalan'ny fitoam-pivavahana iraisam-pinoana no nanokafana ny taom-pakalazana nisy malasa teo, ka ny teny fandeva dia nalaina tao amin'ny ohabolana toko fahatelo andiany fa 14 manao hoe fa ny fandratonana ny fahalalana sy fahendrena dia mihoatra noho ny volamena. Vorlanina ireo mpianatra, mpanabe ary mainty milaly nandritry izay fanokafana ny taom-pakalazana izay. Tanjony ny fametrahana foto-drafitrasa vaovao ho fanamariana izay 4 taona izay. Zay zany raha nidiandiany tamin'ny fahasivy fitopolo niditra tao amin'ity sekoly ity tamin'izany mbola tena sahirana tony sekoly tony, trano vitsivitsy ny teto. Dia anisan'ny mahamainty milaly ny tena moa zany dia natsoina dia mitarika amin'ity fa 4 taona ity. Ny tanjona amin'ity moa zany dia hanao an'ilay hoe tranom-boky sy ny tranon'ny mpampianatra, fa aza dino fa maro ny manaka-pahefana sy manakaja mivoaka teto, kanefa ireny tsy mivoaka fotsiny raha tsy teo ny mpampianatra. Dia fanomezan-danja an'ireo mpanabe antsika ireo zany ny anisan'ny hoe valom-babena natao an'ity fahakalazana ny 4 taona ity. Dia izay zany anaovantsika an'ilay tranon'ny mpampianatra sy ny tranom-boky, ary ihany koa amin'ny olana mitsangy eto amin'ny Madagasikara amin'ny resaka fananantany, dia izay koa nantony hoe anasitsika fefy anazy. Izay zany ny tanjona aminazy ity dia izay tsy maintsy bika ozy ny fitenena mahafatra-mbary. Antsoina araka izany ny mainty milaly rehetra sy malala-tanana nahita soa tamin'ny sekoly ifandrimbona amin'ny fanatanterahana izany asa goavana izany. Sambany raha ny fanamariana nentin'ny Italiany sekoly no nisy ny fankalazana sy famorina mainty milaly toy izao. Miisa 450 ny isan'ny mpianatra amin'izao, ary tato anatin'ny 3 taona izay nitantanan'ny sekoly dia maro ireo zava-bita sy ny vokatra azo. Amin'ny maha-fanabeazana azy aloha dia voalohany indrindra dia eo amin'ny resaka pédagogie, izany hoe ny lafiny fampitana fahalalana ho amin'ny mpianatra miakatra hatrany hatrany ny vokam-panadinana nandritra izay 3 taona nitondrako izay. Dia eo ihany koa nampandroso arak'izay tokony ho izy ihany koa nandritra izay 3 taona izay, satria betsaka ny foto-drafitrasa izay natao tao anatin'ny fotoana, anisan'izany ny château d'eau, ny ampy salle de classe, ny préau, ny WC izay ratsy dia ratsy, efa tranainy be moa ny fitaovana eto dia meny mpamatsy vola zany zahay. Manarak'izay ihany koa ranon-jirama izay efa tsy nisy ataonany maro, ny fidiran'ny mpampianatra FRAM mampiasa mpanjakana be indrindra izahay nahazo izany 220 isa tafiditra tamin'iny taom-pianarana iny. Maro ireo nijoro vavolombelona mikasika ny fivoaran'ny CEG tao anatin'ny 4 taona. Ny zavatra tsapako aloha misy fivoarana be dia be CEG Ambohimangy amin'ny lafiny anankiroa zany. Lafiny anankiray aloha zany ny foto-drafitrasa, satria raha tonga ny asa teto nanomboka tamin'ny taona 2000 tsy nisy afa-tsy ireo le trano lehibe anankiroa ireo andamositsika ireo zany dia miampy any ato amin'ny akaviato ny teto tamin'izany fotoana izany. Mbola mpianatra 500 ny teto tamin'ny natongavako ny asa teto voalohany, 500. Izay le zavatra anankiray dia amin'izao fotoana izao zany efa misy ny fivoarana be dia be amin'izay le hoe efitrano fianarana sy foto-drafitrasa zay. Izay anankiray. Lafiny faharoa dia eo amin'ny hoe mpianatra zany, fitombon'ny mpianatra be dia be, araky ny fantatra zany eo amin'ny 700 ny mpianatra amin'izao fotoana izao. Fa tamin'izany fotoana izany ny classe de 6e hatramin'ny 3e izay 700 izay. Ny volana Aogositra, Septambra ary Oktobra ho avy izao no ivon'ny fankalazana. Tsy farany raha tsy amin'ny volana Jona 22 izany fotoam-pankalazana izany.